que mbola fahatafonantsika hatrany manaraka ny tv-mandra.com malekeure le voato Madagasikara. Tonga izany faraky amby roapolo sy folo amby roapolo jolay 7 ambin'ny folo sy roa arivo zao ny salon de l'entrepreneuria et de l'emploi andehan'ny faharoa izay iarahan'ny DBM na Economic Development Board of Madagasikara nasedra fampiroboroboana ny famoronana asa sy ny ara tokarena eto Madagasikara sy ny tiantia olodina ary ny orinasa orange Madagasikara izay mpiara-miasa amin'ny tiandihan'ny fahenina ity ary ho tanterahany amin'ny tokotany malalaky ny hôtel de ville Analakely moa ity salon de l'entrepreneuria et de l'emploi sixième édition ity. Nandritry ny andihan'ny voalohany tamin'ny taona 7 ambin'ny folo sy roa arivo dia maro dia maro ny tonga nitsidika ilay hetsika. Tsapany izany fa tena ilaina tokoa ny fifaneraserana eo amin'ny mpandrarasany mpisehatra ary ekonomika. Mitazona amin'ity hetsika ity dia ny fampionana eo amin'ireo orinasa mitady mpiasa sy ny olona mitady asa, fampionana eo amin'ny mpandrarasan'ny mpamatsy na fournisseur izany sy ny sisa sy ny sisa. Ny ODBM moa dia anisan'ny manohana amin'ny famoronana orinasa, ny fampiroboroboana ny sehatra arak'asa ary ny Orange Madagasikara no mpanohana ity hetsika indray mitoraka ity. Ankoatra ny mampanohana ny Orange Madagasikara dia izy ihany koa ny mpanofana ireo olona liana amin'ny resaka call center izay tena hita fa miroborobo be eto amintsika.